Hiantsoroka raharaha mavesatra dia mavesatra ny ben'ny tanàna, indrindra indrindra manoloana an'ilay karaman'ireo mpiasa ireo 12 volana. Fantako dia fantako tsara fa tsy andraikitry ny ben'ny tanàna izay tamin'ny nahatongavan'izay trosa izay, fa kosa misy ilay atao hoe continuité de l'Etat. Ary efa niresahako tamin'ny filoha io tamin'izy taty tamin'ny niady fototra ny université tery Mahafaly tery Vatofotsy dia ho jerena hozy izy io ka mba mila jerena satria ny sasany amin'ireo ramatoa minisitra efa nindaosin'ny fahafatesana mihitsiny ary indrindra indrindra misy Fiantraikany be eo amin'ny tokantranon'izy ireo ary tena mahonena satria mpiasan'ny commune izany ny dia hangataka etsy sy hangataka eroa, mahamenatra Ramatoa Minisitra, sady ianao koa zanaky ny mpitsofokovy any Ramatoa Minisitra, hiatrika eto Antsirabe koa ianao, ka zay aloha zay hoe ty Antsirabe ty tena tokony ville pilote izy ity, deuxième grande ville de Madagascar. Antsirabe. Manana ny spécificité-ny Antsirabe, ville industrielle, ville d'eau, ville touristique, etc. Etc. Ka noho izany dia eto koa izany dia manainga mavesatra aho hoe ary mitaky ny fanovana ny toe-tsaina ny tsirairay. Mila miova ny toe-tsaina tompoko. Indrindra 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 ny fanajana ny soa iombonana. Ny fanarinarina fako eny anaty canal rehetra rehetra eny. Ny soa iombonana mila hajaina. Esprit d'appartenance tokony hananan'ny tsirairay izany. Ary mitodika ihany koa mba tsy handeha hiloatra ny kiraron'i Bimna satria fantako ny andraikitra hiantsorohan'ny Andriamatoa Ben'ny tanàna. Ny tena mba dradradradrako ary faniriako za solombavambahoakan'Antsirabe voalohany dia ny hoe mba handraisanareo orinasa eto amin'ny faritra Antsirabe an-tanana an'ity Antsirabe ity satria tongo-bakivaky re tompoko ô, sady marary no mameno satria mipetraka tsara ilay hoe ville industrielle. Mety hiteny ianao hoe zay efa mandoa hetra ko, ah ekena izany ary izay no anentanako ny mpitondra fanjakana hoe atoko ny Kitapom-bolam-panjakana ihany koa izany Antsirabe izany Ramatoa Minisitra. Ny dikan'izany dia mba andao atao tery omby ririnina Ramatoa Minisitra, tsy akahin'ny reniny ary tsy abotry ny zanany. Ndao mba jerena amin'izay ity tanànan'Antsirabe iombonantsika ity ary eto daholo ny vola miainga dia ireto tompona orinasa ireto koa dia mba angataho. Indrindra indrindra ianareo a mpiserasera rehetra rehetra zany a mba angatahako a mba mitondrà ny anjara birikinareo indrindra indrindra eny anivon'ireny sekoly ireny satria misy zaza tena mampahonena tsy misakafo ary indrindra na na ny akanjo na ny inona mila misy mipetraka amin'ny tany ireny nefa tsika ville industrielle. Dia hoy sisa, raha samy mandray anjara kely daholo, ny orinasa ohatra hoe manao 500 mètres kely daholo na 300 mètres kely daholo, maivana ny fitondram-panjakana, bravo anareo orinasa, bravo anareo vahoakan'Antsirabe a, fa vetivety ny hanaovantsika an'ity fampandrosoana ity, tsy ela, herintaona raha ela be, mandroso Antsirabe a, miverina ny hasin'ny tanàna tompokolahy sy tompokovavy, miverina ilay hoe Antsirabe madio. Antsirabe mandry fahalemana, Antsirabe Mateoty, Antsirabe Mateonina tompokolahy sy tompokovavy. Averintsika io, mino sy manantena fa voapetraka teo daholo ny hoe teto ny filoha niteraka, teto ramatoa minisitra niteraka, tsika jiaby, tout le monde everybody, teto daholo. Maninona Antsirabe tsy handroso e? A? Noho izany, mila an'Antsirabe mandroso malaky ny vahoaka ary matoky aho fa misy an'ireo ray aman-dreny pastora hijohy tena hipetraka am-pamarinana ny fitantanana ny tanàna satria izay ange no tsy ampy e! Ny mpitondra fanjakana tsy ampy dia hoe tsisy afa-tsy izay ihany ny vahaolana. Rehefa ny mpitondra fanjakana no manao an'Andriamanitra Tompo sy Mpanjaka amin'ny fiainana. ka matahotra an'Andriamanitra, miroso daholo ny rehetra rehetra, que demande le peuple tompokolahy sy tompokovavy.